malala ho amin'ny tompo, ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavan'i Jesosa Kristy tompontsika. Amen. Ny fanahy masina manova. Ny fanahy masina manova. Zato no asongadiny mofinainantsika anio. Amin'ny bokin'i Samoela voalohany toko fahafolo, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahavalo. Hoy indrindra ny voalaza ny andininy fahaenina manao hoe: ary latsaka aminao ny fanahin'i Jehovah dia hiara-maminany aminy ianao dia ho voaova olom-baovao. Ny fanahy masina manova. Hitantsika eto ry havako malala ny nanosorana an'i Saoly ho mpanjakan'ny Israely. Saoly izay avy amin'ny fokom-pirenena Benjamita, ilay filazan'i Saoly azy dia hoe firenena kely indrindra amin'ny firenena Israely, ary ny fianakaviandrainy aza no kely indrindra amin'ny fireneny Benjamina rehetra. Ankoatr'izay dia i Saoly ihany koa dia tatsaha mpiandrondry, kanefa ity asan'ny fanahy masina izay nirotsaka tamin'ny Saoly ity no manova ny tontolom-piainany rehetra, ka nanonitra azy eo amin'ny toeran'ny mpanjaka. Izy arak'izany noho ny asan'ny fanahy masina no tonga mpanjaka voalohany eo amin'ny teo amin'ny tantaran'ny Israely. Nisy famantarana maromaro nilazany Samoela ny amin'ny hanatanterahana izany. Teo aloha ny filazana ny amin'ny boriky ny rainy izay very ka efa hita izany, fa teo ihany koa no nisian'ireo famantarana samihafa mialoha ny ity fahamarinana ambarany soratra masina ity. Eo ny filazana fa isy andalo any amin'ny fasan-dRahely izy, any amin'ny faritanin'ny Benjamita, dia hita olona roa lahy izay anambara ny fahitan'ny briky. Eo ny filazana fa ifanena amin'ny sokajon'olona samihafa izy, izay mitondra zanak'osy, izay mitondra mofo ary mitondra divay. Ary eo ny filazana fa ho tonga any Gibean'Andriamanitra izy, izay misy ny miaramilan'ny Filistina. Ary indrindra eo ny ilazana fa isy fotoana ilatsahany fanahy masina izy dia haminany. Ny toyan'ny vakitenintsika ry havako malala manomboka amin'ny andininy fahasivy sy ny manaraka dia manambara fa tanteraka teo amin'ny Saoly avokoa ireo famantarana rehetra, na ny filazana mialoha izay nambarany Samoela. Hoy ny ambarany andininy fahasivy manao hoe: ary vao nihodina niala tamin'ny Samoela izy dia nomen'Andriamanitra fo vaovao, ary tonga avokoa andro izay ihany ireo famantarana rehetra ireo. Ary efa tonga tany Gibe izy, indro ny mpaminany maro irai-dia ny fanena taminy, dia nilatsaka tamin'ny Saoly ny fanan'Andriamanitra ka naminany teo aminy izy. Manova ry havako malala ny fanahy masina, ka dia tonga naminany i Saoly nagaga ny mpiraimonina sy ny tao an-tanàna rehetra izany, ka navelom-panontaniana manao hoe: Saoly koa va mba isan'ny mpaminany? Saoly koa va mba isan'ny mpaminany? Hoy ny ambaran'ny olona tamin'izany fotoana izany. Ary tsy naminany ihany, satria voafetra ihany ny faminaniana raha hitantsika ny vaky teny.
fa izay tena nataon'Andriamanitra dia ny nahatonga azy nanapahefana na nanana traikefa handamina sy hiatrika ny fahavalo dia ny filistinina izany. Lay fanahy masina manova nanova ilay tatsaha tonga mpanjaka lehibe, nanova izay avy amin'ny foko heverina fa kely indrindra ho tonga lehibe tao amin'ny Israely. Ravako malala ho mitompo, tsy tamin'ny andro Saoly ihany no niasa ny fanahy masina, fa ny fanahy masina mitety vanim-potoana niasa tao amin'ny fiangonana hatramin'ny voalohany, ka nanao sy nanova ny fiainan'ny fiangonana ka nahatonga azy hamirapiratra manerana izao tontolo izao tamin'ny vanim-potoana samihafa ary mandraka kehitriny. Dia mbola miasa ny fanahy masina, miasa ao amin'ny fiangonana ny fanahy masina manova ny fiainan'ny fiangonana miala amin'ny ratsy ho amin'ny fahatsarana, manala izay rehetra fahalovana ao anatin'ny fiangonana ny fanahy masina, ary mahatonga ny fiangonana hiavao mandrakariva ho afaka handray ny andraikiny eo anivon'ny firenena sy ny fiarahamonina ihany koa aza raha ilaina izany. Andraikitra lehibe omen'Andriamanitra ny fiangonana ny tsy fijerena fotsiny ny zava-misy eo amin'ny firenena, ny tsy fijerena fotsiny ny loza manamba na ny firenena, fa natonga azy andray andraikitra amin'izany. Ny fanahy masina zay efa nomena ny fiangonana ry avako malala no asahin'ny fiangonana miteny eo anatrehan'ny tsirariny sy ny tsy mety ary ny tsy fahamarinana misy eo amin'ny tany sy ny firenena. Ny fanahy masina zay nomen'Andriamanitra ny fiangonana no mampahery ny fiangonana sy anarana ananan'ny fiangonana ny herijika rehetra itenenana amin'ny fahasahiny, amin'ny fahafenon'ny fanahy ny zava-misy eo amin'ny firenena. Ravako malalo amin'ny tompo, manova ny fanahy masina, manova ny fanahy masina ka tsy manova amin'ny endrika ivelany fotsiny fa manova hatrany naty aty fanahiny tsiraray avy ihany koa. Ho anao koa aza afaka manova ny fiainanao ny fanahy masina raha manaiky handray azy ianao tahak'izay efa nanomezana azy ho anomino marobe hatr'izay. Dia ho an'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra, amen. Ivavaka isika ry avako. Jesosy, misaotra anao izahay noho ny fanovan'ny fanahy masina, ilay fanahy mampahery, ilay fanahy manazava, ilay fanahy izay manova ny tontolom-piainanay niala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavana mahagaga. Misaotra sy nideranao izay Tompo noho ny amin'izay efa nataonao teo amin'ny fiainanay sy ny mbola ho ataonao aminay tsiraray avy, ary indray mivavaka aminao ankehitriny ho an'izao herinandro vaovao izay diavinay izao, ho an'ny mpitondra fanjakana, mpitondra firenena, ho an'ny mpitantana rehetra izay napetraka ao amin'ny ambaratongan-drafitra sy isan'ambaratongana, omeo saina vaovao, fo vaovao, fanahy vaovao hanaiky anao Andriamanitra, hitondrano ny tany sy ny firenena araka ny sitraponao. Dia mivavaka izay Tompo ho an'ny vahoaka, indrindra ny vahoaka kristianina ho sah aneo ny fahamarinanao any amin'izay toerana rehetra misy azy. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay no anaovanay izany mivavaka izany, amen.